Izy mba vao ny fahasalamana kosa indray to ebatana iainana mandrapafaty ny diabeta rehefa tratrany ary misy ny fitandriamana samihafa tsy maintsy arahana amin'izany. Nankalazaina androany ny andro erantany ho an'ny ady amin'ny diabeta ary sy disajara tamin'izany fanamariana izany isika teto Madagasikara. Manodidina ny malagasy iray tapitrisa izany hoe ny 500 ny malagasy no fantatra fa tratrany aretina diabeta. Izy izay tsy mitsahamitombo noho ny fomba fiaina sy sakafo tsy ara-pahasalamana. Mbola betsaka koa nefa ireo malagasy no miaina miaraka amin'ity aretina ity saingy mbola tsy mahafantatra izany. Ny fanaovana fitiliana ihany otreto ny vahaolana ahafahana mahafantatra ny diabeta. Androany no andro maneran-tany ankalazana ny ady atao amin'ny diabeta ary ao maso ny diabeta. Ino no ahevitra nentina nanamariana ny andro maneran-tany hiadiana amin'ny diabeta tamin'ity taona 5 sy 2 ity? Ny fitiliana maimaim-poana ny diabeta no nanamarian'ny Amadia na ny andia malagasy miady amin'ny diabeta ny andro androany tetsy amin'ny ivotoerany tetsy faravohitra. Maro ireo olona tonga nanao ity fitiliana maimaim-poana ity androany. Lavitr'ezaka ny fitsaboana ny diabeta. Mila fandraisana andraikitry ny rehetra arak'izany ny fitsaboana izany. Mikasika ny fanalana nify indray kosa dia afaka manala nify ny olona diabetika fa mila manantona mpitsabo manokana momba ny diabeta. Eto amin'ny Amadia zay zany mpitsabo be dia be zay eto misy karana misy mpitsabo momba ny diabeta, misy mandray momba ny diabeta sy ny vohoka, misy ny dentiste ireny. Fa manana koa zany zay ato mpikarakara momba ny maso zany dia vao hitanay ety zany ka tonga ety ilay olona dia manomboka fandraisana tanana an'ilay olona. Fandraisana tanana diabeta nge lavitr'ezaka satria diabeta tsy ohatran'ny aretina rehetra ka hoe dia tsindrona dia sitrana. Iainana mandrapahafaty le izy efa diabetika aloha dia toetenanao mandrapahafaty nona diabetika foana ianao dia amin'izay mahatonga zay hoe tazonina foana izy zany ahamasoana ny olona zany. Fantongavana le faramaso moa eo le fanaovana fampiasana, eo ny manao tantaran-tsakafo, eo ny fanafody alefa daholo dia zanyreo zavatra reo zany nosy tapaka tsara ny diabetika dia sy tapaka. Tokony anatina mpitsabo an-trano ny rehetra raha vao misy fambarafahafa amin'ny vatana. Matetika io ireo mpitsabo dia efa mianaka ny aretina, hotapahana ny tongotra, tsy mahita ny maso vao manantona ny mpitsabo ny diabetika iray. Any Fenerivesta kosa no anamariana ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena ny diabeta raha ampitso.